Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 2 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 3 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina ary tombanana ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra 4,5 metatra indraindray rahampitso vao maraina be hatramin'ny sabotsy 3 aogositra maraina ny eo anelanelan'ny tanjon'i Agaboa sy Taolagnaro. Hihitatra miandalana mankany amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana, Fitovinany, ary Vatovavy izany rahampitso misandratr'andro hatramin'ny sabotsy maraina ihany koa. Mahazo ny filazana fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alin-drano ireo faritra rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy. Hisorana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tendrony atsimo. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na Aery ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na Aery ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra manomboka ny alina noho ny alin-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na Aery ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, ary hiitatra miandalana any amin'ny morontsiraka avaratra izany, isan'ny avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana manomboka ny atoandro ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Avo ny onja, 3,5 hatramin'ny 4 metatra, hahatratra 4,5 metatra indraindray, isan-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Avo ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 hatramin'ny 4,5 metatra ny any atsimon'i Toliara. Isan'ny rano vaventy avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Isan'ny-drano avy atsimo. Tanjo Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, avo ny onja, ohatra faingo 5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, andrahoina mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja 0,5 hatramin'ny 0,8 metatra.